MG Battleman, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Recherchez-vous l'élégance, le prestige et le style inimitable? Venez découvrir notre boutique des marques Antanmin. Vous présente Mivavo. Ne tardez plus, vivez le meilleur des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Luciano ni fin palalambavo. Raha oviana no ivany olana famatsiana rano, raha mivampitoana irotsahan'ny orana tahaka izao indray no maina ny pompy, ny azo ambara, tsy misy politika mazava sy finiavana maha olana avy amin'ny mpitondra sy ireo tompona andraikitra. Ny sitrana ny fangatahana napitra ny teny amin'ny HEC indray, ireo loha olana IRD ny amin'ny fanarahana na tsia amin'ny lalam-panorenana ilay andininy ny 20 ao amin'ny Code de la Nationalité Malagasy. Tsanga izay ahitana fa tsy matotra amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra ireo loha olana IRD. Ity fangatahana izy ireo ity izay tsy nolavy ny HEC fa ho telo volana izao noho izany mety ampitsimbadika ny toetra iray eto amin'ny firenena. Vary simba 50 kontenera no novidiana ka hanokasaina aparitaka manerana an'i Madagasikara. Olona 5 no efa natao famotorana. Nogiazana ihany koa ny fiara maromaro ary mitoa ny fanadihadiana lalina mikasika ny raharaha vary simba 50 kontenera tao Majanga ity. Raha nitatitra, nisy tompona andraikitra ambony voatonotonona amin'n'ity raharaha ity. Manjaka ny dahalo any amin'ireo tanàna na fiara mampiasa iny lalam-pirenena fa efatra iny amin'izao vanim-potoana ny fety izao raha ny fampitam-baovao avy amin'ny mpampiasa lalana alina. Olona 100 no nitsoaka ny tanànany tao firarazana ankazo be ka natory teny amoron-dalana noho izay asan'ny jiolahy izay. Any ivelany, raikitra ihany koa ny fasafasy eo amin'ny vahoaka mpanaradia ireo kandida mpanohitra ny fifidianana feno osoka sy ny mpitandro ny filaminana ny RDC amin'izao fotoana. Fitoandro aty aoriana ny fifidianana filoham-pirenena sy solombavam-bahoaka izay nambarin'ireto farany fa tsy manara-dalàna ary efa tokony tsy nirosoanatra ny ambolohany. Ny antsipirinindreo avy hatrany ary. Alarobia 7/20 ny volana desambra taona 2020 ankafaliana indray tompoko lasia tompoko avy no tsy dia koa ny tokantranao amin'ity alina ity manatitra ny arab ary manasanao ampanajana anjo ny fampalalam-baovao hatramin'ny afarany anomboantsika ny fotoana avy hatrany. Raha oviana no ivany olana ny famatsiana rano raha amin'ny vanim-potoana irotsahan'ny orana tahaka izao indray no maina ny pompy ny azo ambara tsy misy paikady mazava sy finiavana maha olana avy amin'ny mpitondra sy ireo tompona andraikitra. Matoa andatsoratra. Niteraka olana nandritin'ny taona ary mbola mitohy hatamin'izao fotoana iainantsika izao ny famatsiana rano fisotro madio ho an'ny mponina avy amin'ny tambazotra fitsinjarana rano ny JIRAMA. Faritra 5 lehibe no voakasika amin'ny olana famatsiana rano io. Ny avaratra izay ahitana ny Sabotsinamehana, Ivato, Ankadradravola, Ambohidratrimo sy Ambohitrimanjaka. Andrefana, Itaosy, Ampitatafika sy Fenoarivo. Atsinanana, Ambatomaro, Ankadradramamy, Ambohimirary, Ambohimahitsy sy Ambohimangakely. Atsimo, Alasora, Mahalavolina sy Avoloha ary Andoharanofotsy. Fa 5 ireo faritra avo eto Antananarivo renivohitra toa ny Ambondrona, Tsiadana, Analamahitsy, Ivandry sy ny sisa. Raha ny andrefana sy Atsinanana no toerana ahitana olana teo aloha, misedra olana avokoa ireo faritra 5 ireo amin'izao fotoana. Ny zava-misy, mitombo ny mponina eto Madagasikara ary tombo avy roa eny afaka 5/20 taona. Ny fotodrafitrasa momba ny rano nefa tsy miova ary efa tranainy avokoa. Raha tsy misy andraikitra raisina manoloana izany, hitombo hatrany ny olany rano. Milaza ireo mpahay siansa fa rano avokoa ny 7/50 isan-jaton'ny tany fa ny ray isan-jato ihany no odosy izay ampiasaintsika. Mahazo vahana ary efa misy fentraikany goavana nefa ny fiovahan'ny toetrandro ka manimba ilay antsoina hoe cycle de l'eau. Vokany, hiteraka olana goavana ihany koa ny rano ka ny mponina avy any amin'ny ilany atsimo mety hifindra avy any amin'ny ilany avaratra sy ny sisa no io olana ateraky ny rano io. Tsy tokony ho adino nefa fa nosy Madagasikara fa avaratra ny andro nefa hijaliana ny rano
saika amin'ny tanàn-dehibe manerana ny nosy. Ho anantananarivo manokana, maro ny fariamanodidina raha tsy hitanisa afa-tsy ny eo mamamba, androany tapahana sy tabomby ny vato. Tsy afaka anorenana fohibe fanadiovana sy famokarana rano toy ny ainy mandro seza ve amin'n'ireny toerana ireny? Roviana no ivany olan'ny famatsiana rano raha amin'ny vanim-potoana irotsahany orana tahaka izao indray no maina avokoa ny pompy. Ny fahasembanana lehibe eto Madagasikara, ny tsifisiny ny politika mazava, hitantanana ny rano, amahana ny olana ara-tsosialy ny mponina. Tsy ampy ny finiavana amahana sy hitondrana vahaolana maharitra. Any ka rehefa misy grevy, fitokonana izay vao taitra ny tompona andraikitra. Tsy vao izao, efa tamin'ny 10 taona lasa, ny eo anivon'ny jiramano no harenesana feo ary nilaza fa efa antitra avokoa ireo fototra fitrasa, ny fantona fitsinjarana rano sy ny sisa. Ampahany kely tamin'ireo no nahitana fanavaozana ka izao miaina hatrany ao anatin'ny olana izao indray. Vola sy fotoana lany fotsiny ireny ezaka natao ireny. Ahoana tokoa moa no hahafahana manampina akanjo to tamin'ny lamba vaovao? Tsy vao maika ve androvotra ilay akanjo ilay lamba vaovao napetraka eo? Noho ny tsy fisian'ny politika mazava sy ny finiavana hamaha olana, mijanona olana goavana eto amintsika ny fisitrahana rano fisotro madio, atr'izay ka hatramin'izao, izay tena mampijaly ny vahoaka maro manerana ny nosy. Eo ihany koa ny olan'ny jiro, ny tsy fandriam-pahalemana, ny fiakaran'ny vidim-piainana, ny fanamboarana sy ny fanatsarana ireo lalam-pirenena sy fototra fitrasa amin'ny fanabeazana, fahasalamana, fambolena sy fiompiana, ny fitotongan'ny vidin'ny lavanila sy ireo vokatra hafa fanondrana, ny olan'ny mpampianatra frama, ny fampananana asan'ny tanora sy ny maro hafa. Hiditra ity ny taona vaovao, roviana ireo olana rehetra ireo vao izy sy vahaolana maharitra avy amin'ny mpitondra. Roviana ihany koa vao ho tsapa ary ho hita sy azotsapahitanana izay finiavana ampandroso sy ampivoatra anana ny mpitondra fanjakana izay. Araka ny finatsidika teo dia nisintona ny fangatahany napetrany teny amin'ny HEC indray ireo loha olona IRD amin'ny fanarahanana tsy amin'ny lalam-panorenana ilay andininy faharoa amby efapolo amin'ny code de la nationalité malagasy. Tranga izay ahitana fa tsy matra amin'ny fandraisana fanapa-kevitra ireo loha olona IRD. Ity fangatahana izy ireo ity izay tsy nolavin'ny HEC efa ho telo volana izao noho izany mety ampisy tsimbadika ny toe-draharaha eto amin'ny firenena. Onona saina. Ny ova hevitra indray ireo loha olona IRD niverina tamin'ny fanapa-kevitra ny raisiny telo volana lasa izay. Nosotoana izy ireo indray ilay taratasy fangatahana teny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izay mangataka ny hevitra ity rafim-pitsarana ity na mifanaraka na tsy amin'ny lalam-panorenana ny andiny faharoa amby efapolo amin'ny code de la nationalité malagasy. Telo volana tsina maly ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana fa rehefa niemitra ireo loha olona aingana indray nanekeny ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny fisintomana ny taratasy. Tena aleo aloha miezako mezako nefa zavatra lehibe ilay izy a, satria fahela ny teny ananio. Za dia nisy anyandry ary ny teny foana hoe maninona ny tsy valian'ny HEC a ilay fangatahana nataon'ny senaterany roalina be a? Roalina be mihitsy izy ny tonga tao a, ny arakaraka tamin'ireny ilay momba ny présidence ananao intérimireny natongavan'iny tao a, namarina hoe fanaraka sasy fanaraka amin'ny ny constitution antsika io article 42 a code de nationalité. Mifandray mantsy le code de nationalité sy ilay lalam-panorenana nanekeniny HEC ny hoe afaka milatsaka ihany ilay kandida azony raisina ny dosie n'le kandida iandrajoelona tamin'izany fotoana zany. De sy mamaly ny HEC, tsy mamaly izy satria maningotra azy zany ohatrany hoe antsy eo amin'ny tendany mihitsy satria iteny eny izy a tsy manaraka lalam-panorenana zany a ny zavatra zay atao. Tsy ho izy izy a io ny lalàna io mazava be le article 42 de zao zany de tena hita mihitsy hoe misy a ny firaisana tsy kombakomba ao amin'ny reo rototo reo zay tsy tokony isy a satria ny lalàna tsika de manasaraka mihitsy ny fahefana rototo mpanatanteraka sy ny mpanao lalàna de sy ny ataoko hoe ny parlementaire. Zany zany de milaza ankehitriny hoe manamafy fa tsy milaza satria fa zay foana le aia hoe misy an'izay firaisana tsy kombakombo zay karariny loatra raha nikitihana mihitsy le izy hoe tena fady sokevitra lehibe iny a satria animba ny
ny candidat filoham-pirenena ny indray andro tsoely. Tsy misy ny fitsinjarana eo amin'ny fahefana, miray tsikombakomba sy mifampitsabaka andraikitra ny olona eo anivon'ny fitondrana ho hiatrany fanehokevitra. Ity taratasy napetrak'ireo olona IRD ny 5 septambra ity izay ampitsimbadika ampifanohitra ny didy izay noraisin'ny HCC. Araka izany, fangatahana feno fandrika ho ny mpandrina nasionaly antoko hery vaovao ny Madagasikara ka antony tsy nasahin'ny HCC namaly izany. Satria mazava be ny article 42 amin'ny code de nationalité. Mazava iny fa de zareo manapahaizana ao amin'ny HCC moa zany no tsara an'izy de milaza hoe ny anay taratasy tonga teo aminay milaza fa tsy misy an'izany ka de raisina ihany le izy. Fa raha namaly an'iny izy zany de mazava be mihitsy averiko nay mandeha. Satria ny REM constitution ny article 46 de milaza fa tsy maintsy malagasy le olona nefa ny ary amin'ny code de nationalité milaza fa very mamalagasy azy rehefa nangataka zom-pirenena avy. Ka inona no valiany HCC? Izy manapaizana farany tena mamaky fotsiny zany de raha vao namaly an'izay izy averiko nay mandeha de tsy afaka nandray mihitsy izy a ny candidature n'ilay taratasy momba ningay andro zay tamin'ny fotoana zany. Amin'izao fotoana zao zany de vakina fotsiny tsy hoe tsy fitiavana na inona fa dia mazava be a fa de ataon'ny olona arakarak'izay anaovany azy a ny fampiarana ny lalàna eto amin'ny firenentsika. Tsy evina, very avy hatrany ny fizakana ny sopirenena malagasy ho an'izay olona feno taona mangataka ny sitrapo ny sopirenena vahiny. Io no voarakitra ao amin'ilay andininy faharoa ambin'ny efapolo amin'ny code de la nationalité malagasy. Ny filoha Rajoelina Andry izay nangataka ny sopirenena frantsay noho ny fianaranjana ny araky ny nambarany nahazo levaly santimetatra naturalize tamin'ny taona 2020. Tamin'n'ity fangatana napetraky ny lolona IRD teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorinana ity, valiny roa no hisafidianana sy nandrasana tamin'ny HCC. Voalohany amin'izany ny filazana fa tsy mifanaraka amin'ny lalam-panorinana io andiny faharoa ambin'ny efapolo amin'ny code de la nationalité malagasy io. Valiny izay na ireo haut commissariat ao anivon'ny HCC ihany aza dia mahatsapa fa tsy mitombona raha izay no fanapahana ho raisina. Faharoa, raha amoaka fa mifanaraka amin'ny lalam-panorinana io andiny faharoa ambin'ny efapolo io dia hitsimbadika ny raharaha iverenana hatramin'ilay didina nekena ny fahafahany Andry Rajoelina sy Radirany Rina Sendrason Daniela ho kandida filoham-pirenena satria mazava ny voarakitra ao amin'ny andiny faenina ambin'ny efapolo amin'ny lalam-panorinana fa ny mizaka ny zom-pirenena malagasy ihany no afaka mirotsaka ho fidiana kandida filoham-pirenena. Sarotra ny fandidiana araka ny fomba fiteny ka nahatonga ny HCC tsy namaly mihitsy io taratasin'ireo lolona io. Fantatry ny HCC ihany koa fa tsy mety raha tsy hovaliana mihitsy anefa izany taratasy izany ka izao nandeha izao indray ny firaisana tsikombakomba sy ny fifanatonana tany ambadika tany ka nisintona ny taratasy ireo olona. Mpanao politika metoety ny hafalapo fotsiny eny amin'ny toejavatra anankiray nietreritra n'izany ve ny prezidansy anay tamin'izany sa tsy nanontaniana izy? Nietreritra ve ireo senatera olon-dehibe ireo tamin'izany hoe ino ty zavatra ataontsika ity? Mazava be zao fa ny olona moa ka miady hevitra ve sa efa mieritreritra hoe sy efa mandeha ty? Fa raha zay ety amin'ny fanoerana raha ny toko azy vema dia mbola manamafy fa zao toejavatra mahatonga anay a manamafy ny amin'ny fanoerana mihitsy a zao mivandravandra loatra ny tsy fanaran-dalàna tranga eto amin'ny firenentsika ka ny olona tena natao hitazona n'izany stabilité zany na stabilité juridika io na stabilité ny institution io a no migoragora mba hiarovana tombontsoa anankilan na olona anankiray tsy maninona ny fiarovany azy fa tokony anatin'ny fanaran-dalàna. Maro ireo tsy fanaran-dalàna hita ary ina hitosy amafy izany amin'ny taona ho avy raha ny zava-misy ho hiatrany ity mpanao politika ity. Manaraka akaiky ny raharaham-pirenena nefa ny vahoaka malagasy ka tsy hitazam-potsiny manoloana ireo endrika fandika an-dalàna izay mampiemotra ny firenena. Vavary Simba 50 kontenera no nodiovina ka nokasaina aparitaka manerana ny Madagasikara. Olona 5 no efa natao famitorana. Nogiazana ihany koa ny fiara maromaro ary mitohy ny fanadihadiana lalina mikasika ity raharaha tao Mahajanga ity. Raha nitatitra nisy tompony andraikitra ambony voatonotonona tamin'ny ity raharaha ity. Ny alarana efa no mitatitra ny antsipiriny izay. Sarona ny fikasana anaparitaka manerana ny Madagasikara ilay vary Simba nodiovina tao Mahajanga. Tamin'ny isa herinandro lasa teo, vary Simba 50 kontenera no fa efa asazona tamin'izany ary isa lazaina fa hodorana. Amin'izao fotoana izao ho olona 5 no efa nanaovana famotorana, nogiazana ihany koa ho an'ny fiara maromaro ary isa mitohy ny fanadihadiana lalina mahakasika ny raharaha vary Simba 50 kontenera ao Mahajanga.
Raha ivezenana ny zavatra nitranga, ny 24 desambra lasa teo ho anona mpiantso ny mpanao gazeta ny Antoerana, ireo tompon'andraikitra any Antoerana ijery ireo ho avary simba ireo. Tamin'izay fotoana izay no nilaza fa ho hototoana ary avadika provonty ho an'ny biby ireo ho avary simba ireo izay mbola azo ahodina ary hodorana kosa ny fa 23 desambra ireo ho avary izay tsy afaka ahodina intsony sy izay tsy azo atao ininina intsony. Naseho teo amason'ny mpanao gazety ny fanodinana izany hiarahan'ny fanazavana saingy voalasa izy ireo dia nahato avokoa ho an'ny famondinana ary niroso tamin'ny fanadiovana ny vary izy ireo. Izany hoe tsy nisy akory ny famondinana izany ho provinsy sy ny fandorana hasakana tao. Omaly, nisy ny fidinana ifotony nataon'ny zandary, nosavaina avy hatrany ny fohibenetany ny fima, sotema ateo aloha, raha fantatra fa avary simba no fa amboamboarina ao, sy diovina sy ny sisa, ka antony nanaovana ny fitsiriana. Nahitana vary lofo 50 kontenera tokoa fa atao amin'ny titoerana ity raha ny fanazavana, milina roa no nampiasaina tao, ny iray fitsofana havovoka sy bibikely, ny iray kosa fitotona. Nisy vary efa voadio amin'ny gony sy vary navadika avovoka ihany koa. Raha gony mavo no nisy ireo vary ireo teo aloha, nafindra tamin'ny gony fotsy vaovao ireo ho avary efa voadio. Nisy ihany koa ireo fiara lehibe efa vita famatrarana na ny chargement, an'ireo ho avary efa voadio ireo. Ireo vary voadio ireo ho anao tany anatiny, mody ireo vary voatotony ho natao ho atetỳ akaiky ny varavarana. Raha ny fantatra, ny fazahoan-dalana avy amin'ny ministeran'ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana dia ny fanodinana ireo vary ireo ho lasa zezika ihany. Raha ny loharanom-baovaovao iray, misy amin'ireo tompon'andraikim-panjakana no voatonotonona amin'ny tsiraharaha ity. Hozaraina saha amidy amin'ny vahoaka malagasy ity vary efa simba ary hamono ny vahoaka malagasy ity. Fanontaniana mipetraka ihany koa no hoe iza no miaro ireo tsy fandaharan-dalana ireo. Napetraka teo amin'ny magazin ny Sotema io vary io. Raha ny fantatra, misy olombotendry mamoaka tsikelikely isaky ny amin'ny iray ora maraina ireo ho avary ireo araky ny loharanom-baovao tonga teny amin'ny mpanao famotorana. Misy manamboninahitra ampitandro ny filaminana ihany koa ho tompon'andraikitra voalohany ao Majanga mahalala izao fa zavatra mitranga izao izay ataony ny olombotendry izao saingy manginy. Manoloana ny resaka efa mandisa ny tondra fanazavana, ny teo anivony ny taleparitra ny ministeran'ny indostria sy ny varotra ary ny fanjifana. Ny andraikitra ny ministeran'ny varotra moa izany dia miahy ny zon'ny mpanjifa. Arak'izay moa izany dia efa nisy lamina moa izany napetraka teny amboalohany ny fanaraha-maso entitra ireo vary simba izay marina etoana moa izany fa tsy azo hoanin'ny olombelona intsony ary efa nahazo certificat de non consommabilité. Arak'izay moa izany dia ny dingana efa natao moa izany dia ny fanodinana an'ireo vary ireo. Atreto moa izany dia manamafy izahay avy aty amin'ny fitalevan'ny paritry ny varotra fa mbola tsy nisy ny fanomezan-dalana ny anetsehana an'ireo vary ireo fa fanodinana an'ireo vary ireo, izany hoe broyage no dingana efa vita natomboka nanomboka tamin'ny alarobia faharoapolo ny volana desambra moa izany ka nitohy tamin'ny alakamisy ary zoma. Nisy fepetra moa izany tsy maintsy ny raisina manoloana ny zavanitranga dia ny procédure administrative rehetra moa izany dia efa ny raisinay avy aty amin'ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana ny fampiatoana ny fanodinana izay ataon'ireo orinasa izay ny andraikitra an'izany. Tsara marina moa izany eto ampamaranana fa ny hetsika rehetra izay natao nanomboka tamin'ny famoahana an'ireo entana ireo teny amin'ny fadi-tseranana dia niarahana tamin'ny autorité lokala izay teto antoerana. Arak'izay moa izany ireo vary simba ireo dia natao ahodina ho lasa zezika araka ny taratasim-panjakana mifanaraka amin'izany. Raha iverenana, vao tamin'ny 24 novambra 2023 sy 2024 teo fa nisy ny vary tsy ara-dalàna anankirana milanja 50 sy 200 taonina tokony hanodorana. Voalaza fa efa nisy olomboadendry voatonotonona amin'ny resaka tranga tahaka izao ihany koa fa tamin'ny taona 2024 sy 2025. Atreto aloha, ny eo anivon'ny vima na ny orinasa Vision Madagasikara no fa mitondra fanazavana ka nanamafy fa tsy tafiditra amin'ny ity fitehirizana sy famondinana vary ao Majanga ity izy ireo.
Andrasana araka izany ny tonin'ny Jaja sy ny fepetra ho raisin'ny fiamanam-pehifana manoloana izao tranga izao. Iverenantsika ny pejy politika dia tsy andray anjara amin'ny governemanta vaovao hijoro eo na eo aza ny mety ho fisokafan'ny mpitondra fanjakana ankehitriny amin'ireo ankolafikery maro samihafa ny eo anivony antoko MFM araka ny fanambaran'izy ireo androany. Mitaky ny anadiovana ny rafitra rehetra sy ny siny fifampiresahana mialoha ny anatanterahana ireo fividianana ifandimby ihany koa izy ireo raha ny fanazavana. 7 desambra taona 2007 sivanjato amby arivo, 7 desambra taona 2022 arivo, fendraika amin'ny 50 taona 4 androany ny hijoroan'ny antoko MFM nanipitolona ho an'ny fandrosoan'i Madagasikara izay notarian'ny tompokilahy manan-dafitra kotony irina. Namafisin'izy ireo androany nandritra ny tafa izay nataony tamin'ny mpanao gazety fa tsy andray anjara amin'ny governemanta vaovao eo izy ireo na misy aza ny fiantsoana azy tsy miova ihany koa ny fotokevitra hijoroany hatramin'izay ka hatramin'izao ary angatan'izy ireo ny anadiovana ny drafitra rehetra mialoha ny anaovana fifidianana manaraka eo dia ny fifidianana be ny tanàna, ny mpanolontsaina, ny solombavam-bahoaka, ny lehibe ny faritra sy ny fifidianana izay olo ny Madagasikara. Fiaraha-mihevitra sy fiaraha-mamaritra ary fiaraha-misalahy irosoana amin'ny fikaonandoha hiteraka ireto fanapahana tansaina manaraka ireto fifanarahana ara-politika amaritra ny tetim-pandaminana ifampiarahana, fananganana vomera tarian'ny antenimera hitantana sy fiaraha-misalahy ho fanatanterana ny tetim-pandaminana notinapaky ny fikaonandoha, fandrosoana sosokevitra mikasika ny lampifidianana tsy anilihana entimandamina ny raharaham-pifidianana, ny filoham-pokontany be ny tanàna, lehibe ny faritra, solombavam-bahoaka, loha olona, filoham-pirenena. Zany aloha zavatra mbola sarotra ny ana satria ny afa voalaza teo angeny le hoe fanadiovana ny tokontany aloha ny anay eo amin'ny fifidianana isan-karazany. Izay zany tsy andray anjara anatina governemanta vaovao. Ilaina ny fanamafisana orina ny rafim-pitondram-panjakana, hitondra filaminana sy fifampitokisana raha ny fanazavana trany no hamafisin'ny antoko MFM ihany koa fa tsy hiemotra izy ireo amin'ny tolony efa natomboka izay mikatsaka mandrakariva ny fanjakana tandalàna sy tsara tantana iarahany daholobe mandray anjara sy migoka tombontsoa fa tsy any olombitsy ihany. Fa isany nametrahana ny IPAM manany ivom-panajariana Antananarivo sy ny manodidina ny fanatsarana ny fintanterana, ny fanodinana fako, ny fananatany ary ny mahakasika ny hetra eny amin'ireo kommuna eto Antananarivo sy ny manodidina. Ny lafiny araketra no ahitana taratra fa tsy mbola mipetraka eto amin'ny firenena ny fitsinjaram-pahefana tena izy raha ny fanazavana. Ny fanatsarana ny fitanterana, ny fanodinana ny fako sy ny fananatany ary ny mahakasika ny hetra eny anivon'ny kommuna eto Antananarivo sy ny manodidina no antony nametrahana ny IPAM ny ivom-panajariana Antananarivo sy ny manodidina izay ivondroana ny kommuna miisa 30 amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana. Ny IPAM izay manao tantsoroka lehibe ireo kommuna dia lazay mpesea teo dia misehatra amin'ny 9 ohatra raisiko manokana ny hetra zao ohatra mbola ambany ny tahatombon'ireo fanangonan-ketra eo anivon'ny kommune. Noho izany dia nanao tantsoroka ny IPAM izay hoe ampiakarana an'izay kitapom-bola ifidirana mbola eo amin'ny kommune izay. Takizay ihany koa eo amin'ny resaka fanajarana ny fako, misy kommune sahirana amin'ny resaka fako, tahaka ny Manandrina zao ohatra dia misy décharge anakarengeza be, izany hoe fanajarana fako nefa tsy voafehy ilay izy. Dia teo no nidiran'ny IPAM tamin'ilay izy hoe andao ary any amolavola drafitra hoentina hatsaran'izay fikirikirana ny fako izay. Dia izay no niara-miasa tamin'ny IPAM ary dia efa nivoaka moa amin'izao ilay volavolan-dalàna sy volavolan-kevitra momba an'izay fanajarana ny fako izay. Totoana izay daholo ny kommuna manodidina satria dia manana ny olany aby, ohatra hoe eo amin'ny resaka transport ohatra ny Ambohimangarova izany dia miditra ny IPAM mandamina an'izay zavatra izay ara-taratasy fa anjaran'ny kommuna kosa no mampiatra azy amin'ny selainy azy. Isany nanaovan'ireo be ny tanàna antsony mahakasika ny impôt sintetika miverina ny anivon'ny kommuna sy ny tsy fahazahoana izany raha ny fanazavana. Ny lalàna moa izany dia nisy fotoana iny impôt sintetika iny taloha satria ny tenana izao dia efa mba 5 be ny tanàna, 80% ny impôt sintetika miverina any amin'ny kommuna. Dia ny 20% mizara amin'ny région dia mizara amin'ny province. Ankehitriny moa tsy misy tsony ny province. Ny zavatra misy nefany dia ny hena lasa 20% miverina any amin'ny commune ny impôt sintetika. Ary efa nisy fotoanany lasa
47.5% no miverina any amin'ny commune dia io hoetra impôt sintetika io nefany a le vola raisina amin'ny tsena eny amin'ny commune zay misy marobola moa hoe rehefa manana chiffre d'affaire le bebe zany dia tsy maintsy manao any impôt sintetika ny ministeran'ny finance ekonomia no amin'ny alalan'ny contribution no andoavana an'izy io dia ny taremarika momba an'izy io zany a tsy azon'ny commune raha tsy mangataka tsy fantatra mazava le izy dia lasa miverina any amin'ny commune le izy rehefa tafiditra any amin'ny comptena i commune dia faly zahay satria mahazo vola aloha fa tsy fantatra ay hoe mitombona ve la kady sa tsy mitombona ny antso avo ataonay be ny tanàna zany dia ny hoe ezaka ny mankany amin'ny resaka hoe décentralisation a aleo a hiverina any amin'ny commune zay le tanjona sahala amin'ny etratrano ny etratany a aleo hiverina any amin'ny commune ny maro anisy farafaratsiny averina le 80% ny impôt sintetika hiverina any amin'ny commune fa raha amin'izao endriny izao a tena mijaly ara-bola ny commune ho an'izay hiadrafim-panajariana izay hiarany makasika ny hafamonjenana fako manokana isan'ny hiamandray ny fakon'ireo kommunea manodidina ny eo anivon'ny kommunea manandriana raha ny fanazavana izay efa manana tetikasa famonjenana fako drafitra entina anaovana an'izay antsoina hoe fanondinana fako izay mba ho lasa zavatra ilaina indray raha ny marina dia angeza ihany ilay faneri-pako ny manandriana fa afaka mandray ihany koa ireo antsoina hoe kommunea hafa dia miankina fanatarana n'ity plan ty a no itombon'izay fandraisana fako zay angambo dia efa nisy fiaraha-miasa izy io dia efa nisy fiaraha-miasa teo amin'ny fanjakana indrindra fa teo amin'ny maidy moa zany fa noho ny antony maro samihafa ny ko zay tsy fantatra dia nijanona ilay fanamboarana ilay fanaripako zany efa nisy ny vita nisy ny trano nisy ihany ko ireo fandraisana ny fako a fa miandry ilay masinina anapotika an'ilay fako no tsy tonga angambo dia izay mihitsy no anisan'ny sinyty plan ty mba hanairana ny tompony andraikitra hoe aiza ho aizysika amin'izay fandehan'ny resaka fanodinana fako izay zava-dehibe amin'ny fampandrosoana ny firenena ny fametrahana fitsinjara-pahefanantena izy raha ny fanazavana ireo be ny tanàna fitsinjara-pahefanantena izy izay tsy mbola mipetraka eto amin'ny firenena amin'izao ia mafy ny tondradrano sy ny fiotsan'ny tany eto Antananarivo sy ny manodidina amin'ny taona ho avy vokatry ny fandalovan'ny rivodoza hoy ny teo anivany BNGRC na ny bureau national misahana ny fitantanana loza sy ny tandindindoza androany malohany io ilana fijerena mialoha ny paikady sy ny fepetra tokony ho raisin'ny fanjakana ialana amin'ny takaitra sy ny loza izay mety hateraka izany kristian jimby tsy ampy ny fandraisana andraikitry ny fanjakana eo amin'ny fiomanana mialoha amin'ny fiatrehana ny rivodoza sy ireo loza voajanahary raha ny zava-misy teto madagasikara tao anatin'izay dimy taona lasa izay ny jereny nambarany teo anivyny BNGRC na ny birao nasionaly misahana ny fitantanana ny loza sy ny tandindindoza androany fa iamafy ny tondradrano sy ny fiotsahan'ny tany eto Antananarivo sy ny manodidina amin'ny taona ho avy efa fantatritsika fa Antananarivo raha resaka rivodoza dia amin'ilay position géographique amin'ilay mahafivoany azy dia ny rivodoza matetika dia avany zay mihitsy moa zany avy any amin'ny sisiny foana dikan'izay mandra-pahatongavany aty anatin'ny haute terre ozy izy ny fitenentsika azy indraindray aty afivoany zany dia efa malefaka ilay rivodoza zany hoe na misy ara lay izy a raha hoariny amin'la ale ny dirany dia efa malefaka izy fa ny zava-doza eto Antananarivo a dia mbola zay resaka le toerana misy Antananarivo zay dia nitondra drano a sy le atao hoe fitsahan-tany ireo ny tena hoe loza manambana eto Antananarivo ilaina fiomanana mialoha araka izany ny fiatrehana ny fiotsahan-tany sy ny tondradrano ho an'ireo mponina eto Antananarivo indrindra ireo toerana izay nomariana ho faritra mena dieny zao efa tadidinareo fa tamin'ny volana novambra tsika de efa nametraka an'ireny saina mena reny tsy reraka tsika no mametraka an'ireny satria ireny tsy napetrapetraka foana fa efa nisy a etude zay natao ny BNGRC sy ny manampaizana rehetrarehetra hoe ty tany ity dia atahorana iotsaka ka io na tsy androany na tsy rahapitso dia atahorana foana io dia tokony miomana lalandavy tsika ohatran'izay keo amin'ny resaka tondradrano tondradrano araka ny voalazako teo a ny rivodoza tsy de tonga eto loatra fa nytondradrano tena enjana be de tokony hitandrina zany ny olona ao anatin'izay nitanterana androany teny tany mora ny fifanaovatsy ny fiaraha-miasa teo amin'ny BNGRC sy ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny fananan-tany fifanaovatsiny izay niompona bebe kokoa amin'ny fiomanana sy fiatrehana ny rivodoza amin'ny taona ho avy raha ny fanazavana
dia nany koa no antsika misainy fiandrety atao anaty dokam-barotra fohy ao aoriana izay ny tapany faharoa ny fampalalam-baovao rehefa avy eo ary découvrez de nouvelles sensations. La fibre Go est chez vous pour 99 000 arrières par mois. Oui, vous avez bien compris, 99 000 arrières seulement. Abonnez-vous vite en Télémashop. Recherchez-vous l'élégance, le prestige et le style inimitable? La boutique des marques vous attend. Nous vous proposons une large gamme de marques de sacs, chaussures et divers accessoires pour satisfaire votre style. Adidas, Fossil, Lacoste, Lancel, Michael Kors, Nike, Tommy et d'autres marques les plus appréciées. Venez découvrir notre boutique des marques à Antanmen. Téléphone 034 81 978 01. La boutique des marques vous attend. Ce son protège ta famille contre tout type d'insectes. Parce que les moustiques, en plus d'être ennuyeux, peuvent transmettre des maladies graves. Oro, prends soin et protège ta maison. Ny araba tomboka lasi tomboko avy ary manasana ohatra ny anaraka ankoatra ny tanora sy ireo zokolona manana adidy sy andraikitra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana eny anivo ny fiarahamonina misy azy ireo ankizy manodidina ny dimy hatramin'ny efatra ambin'ny folo taona hoy ny avy eo anivo ny conseil de développement d'andotapenaka na ny cda Antony sy ny tetika sagesté co citoyen izay entina anabeazana ireo ankizy amin'ireo salatona ireo otisy ahay andraikitra eo amin'ny fiarahamonina misy azy amin'ny fampiasana ireo fihetsika entina miaro ny tontolo iainana daniela minarso nandoto tontolo iainana manatra fampiasana ny angovo tamin'ny maro mety eritreritra ary ianao hoe dia inona zany no azoko atao afaka min'ny fidiny tsitsa angovo daholo sy mahaso fafatsaratsara azy ireny mitsitsy vola isika raha ainantsika ny angovo ampiasaintsika voaro kokoa ny tontolo iainana satria tsy mitombo ny angovo ilaina afaka mitsitra amin'nyrety lafiny telo rety isika ao an-trano rehefa mampiasa fitaterana ary eo amin'ny fiainana andavanandro ohatra amin'izany ny fampiasana charbon rehefa mahandro sakafo dia lemana charbon ary mbola afaka ampiasaina indray avy eo araka izany manana andraikitra amin'ny fampitana hafatra eny anivo ny fiarahamonina ahafahana miaro ny tontolo iainana ihany koa ireo ankizy manodidina ny dimy hatramin'ny efatra ambin'ny folo taona antony mahazava-dehibe ny fanabeazana azy ireo ahay andray andraikitra hoy ny avy eo anivo ny tetika sagesté co citoyen anisany ny ankizy dia izay no azo ny anabiazana azy dia izao satria ny ankizy no antoko ny ho avy ny firenena dia izy a no modely rehefa avy eo amin'ny fiarahamonina misy azy ampitany hafatra eny amin'ny ray aman-dreny rehetraeny miasa vita arak'izany dia nisy ny fanomezana fiofanana ho an'ny ankizy mikasika na loha hevitra maromaro anisan'izany ny mikasika ny tontolo iainana sy ny fomba atao hiarovana ny tontolo iainana ny fiovaovan'ny toetrandro ny pledoye ny zon'ny ankizy ary ny fikoloana ny fahasalamana izay ahafahan'ny ankizy a mampita hafatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana izay ivina nisandroan'ny forome pledoye izay nandraisan'ireo ankizy manodidina ny dimy hatramin'ny efatra ambin'ny folo taonan-jatra ahafahan'izy ireo mitondra ny anjara biriky ny amin'ny fampitana hafatra momba ny fiarovana ny tontolo iainana nisy ny lokanomena ireo ankizy navita asamendrika nandritra ny fifaninanana
fa ihany koa ny fanaovantsony ny asa tamin'ny feny fiarovana ny tontolo iainana izay niarahan'ny CDA tamin'ireo sekoly manodidina ny 200 miara-miasa aminy ary ireo fokontany enina manodidina ny fokontany andotam-penaka. Tompona andraikitra amin'ny fanadiovana ny tanàntsika rehetrarehetra ka tsy tokony adoto. Fa miasarotra mitombo manaraka ny taona ny hatrany ny fitaizana ireo zaza hafakely na ireo zaza autiste. Tanjona hatrany hono teo anivon'ny autisme Madagasikara ny hitaizana sy andraisana tanana ireo zaza hafakely ireo aleotena any aoriana. Ankilany mbola maro ireo zaza hafakely tsy voaray an-tanana ary ahilika ny fiarahamonina hoy hatrany ny fanazavana. Fitinikoloana no nanao ny fanadihadiana mahakasika izay. Sarotra ny fitaizana ireo zaza hafakely. Avroeny ary mila ray maso efatra amin'ny roapolo ora amin'ny efatra amin'ny roapolo ora. Araka ny fanajavan'ny tirem-pianakaviana iray, tamin'ny faharotoana ny fantatra fa autista ny zananalahy sady miasa no mitaiza ho ny fanazavana ahafahana manara-maso akaiky ilay zaza. Roa taona sy tapany izy nanomboka hita hoe hafakely tsy miteny. Tamin'ny voalohany aloha tsy fantatra mihitsy fa ohatrany hoe hafahafa fotsiny, hafahafa mpitombo. Fa rehefa nanaraka fitsaboana dia hita confirme tany amin'ny psikologa ilay izy dia hita hoe autiste izy. Tsy afaka sarotra be ny fandraisany aman'olona amahafa kely azy dia tsy afaka ilay izy tsy miteny dia tsy afaka mi-exprime ny tenany izy dia tsy maintsy hoe reny foana no mitaiza azy amin'ny fotoana rehetrarehetrarehetrarehetra mihitsy. Miasa fa miaraka aminy. Izy moa izany tsy hoe ampianarina fa ny anazy zay fantany ihany fa izy tsy de azo ampia raha ampianariko izany izy dia sarotra aminy fa izy ihany no mahalala hoe ty ataoko an'izao dia ty ataoko an'izao fa raha ampianarina izy sarotra. Mbola maro amin'ireo zaza hafakely ankila no ailiky ny fiarahamonina raha ny fanazavana hatrany. Misy ihany koa ireo mitaiza ireo zaza mihidy aman-trano noho ny enatry ny fiarahamonina. Zava-dehibe araka izany fifampizarana eo amin'ireo samyray aman-dreny mitaiza zaza autiste ho fanomezana toro lalana azy ireo. Ilaina ilay fihaonana voalohany indrindra fifampizarana satria ny zaza hafakely dia amin'ny teny mialatsiny teny fangaro kely hoe ho kaparika ilay izy. Tsy zavatra hoe ty dia arana fa tena isaky ny zaza anankiray dia tranga samihafa. Dia ireo zaza ireo manana fianarana, manana mpanabe, manana AVS, manana pedopsikatra manaraka anazy, manana ireo karazana terapeutisa karazana manaraka anazy. Na izany na tsy izany ary samihafa daholo, na mitovy tanteraka ary an'ilay mpanaraka dia samihafa. Dia misy fifampizarana indraindray hoe voateny any amin'ny terapeuta, voateny any amin'ny mpitsabo, voateny any am-pianarana, dia indraindray expérience anaray aman-dreny koa no mizara an'ilay izy. Dia mahatsara an'ilay repi ohatra izao izany mihoana aloha ilay ray aman-dreny samy ray aman-dreny mifampizara ny zavatra iainan'zareo. Ny zaza misy volontaire betabe mikarakara mampilalao dia misy matianina koa eo izany afaka anontaniana tsara. Maro ireo fihetsika manano sarotra amin'ny fitaizana ireo zaza hafakely. Tanjona hatrany hono teo anivon'ny autisme Madagasikara ny anabeazana ireto farany aleotena any aoriana sy tsy ankin-doza ato isan-jato amin'ireo ray aman-dreny. Fa amin'izao fahasahiranana mianjady izao falsahirana ndray aman-dreny ireo zaza kambana efatra amin'ny rahalahy teraka tao amin'ny hopitalina Ambatondrazaka tsy ampiny hoetimanana hiatrehana ny fikarakarana ireo zaza ireo hoy ny rainy indrindra amin'izao fotoana maitsoatra izao. Izy ireo izay avy amin'ny fokontany Ambohipeno Ambohimandroso amin'ny Paravaravola. Fa nampanazavana faly somary sahirana kely satria le izy efatra dia na ny taizana anjy sy miara manahirina nyny vola entina karakarana an'zareo ary tena mafimafy ka mangataka aminareo tompony andraikitra mampahery fana mba afaka mba manome tolontaninao nefa dia sahirany raha zasa roa zy mety mbo ihany fa lizy efatra dia zany mba angatana fanampisiana avy aminareo tompony andraikitra mpahery fana. Mety mana aloha amin'izao koa anatin'le vanimpotoana fa varitra tena sahirana nanna hohanina ny any ary tadavina dia tena sahirana mihitsy. Vao ny tsy fandriam-pahalemana dia manjaka ny dahalo ao amin'ireo tanàna na fiara mampiasa iny lalam-pirenena fahaefatra iny amin'izao vanimpotoana ny fety izao raha ny fampitam-baovao avy amin'ireo mpampiasa lalana. Alina olonanjato ny sinoa nitsoaka ny tanàna ny tao firarazana ankazobe ka natory teny ambonin-dalana noho izay asanjiolahy izay.
voatsely izay no nisy fanafihana taksi borosy tamin'ny lalam-pirenena fahefatra iny ary tsy mbola voafehy mandrakandroany. Mety ho ihany koa etsy an-dany ny asan-dahalo araka ny fampitam-baovaovao iray avy amin'ny mpampiasa iny lalam-pirenena mampitohy ny Mahajanga sy Antananarivo iny. Raha ny hitany lalam-pirenena fahefatra iny izay avy any afaratra andeha todiboa aty Antananarivo, dia ny an-dalana moa efa maresaka be le fanafihana nataona jiolahana taksi borosy ny andro marainan'io. Ny marainan'io maly io zany najanony zandarina zay teo Tsara Mandroso alohan'ny hiditra an'Ambondromamy hoe manao konvoy ianareo fa tsy afaka mandeha reny le fanafihana mitsanga tamin'ny omaly maraina zany. Rehefa akaiky hiditra an'Ankazo be ao amin'ilay hoe tanàna Firarazana, dia indreo misy olona maro be matory ao amin'ny tokotanin'la tanàna, tena maro. Tsy laza angamba hoe Aman'Arivo fa raha 500 na 700 mety ho ampy. Zaza mambehivavy zany matory eo amoron'ny arabe eo amin'la tanàna kely eo. Mijanona ny taksi borosy maromaro a mifanao loserena miaraka amin'ireny fiara-pitatitretana ireny. Dia nanontany efa misy iny, dia rehefa nilaza zareo dia hoe manafika ny dahalo a avy any amin'ny faritra anatiny ihany zany, zany any amin'ny ilan'ny Atsinanana. Dia voatery tsy maintsy miala tany an-toerinareo ilay vahoaka marobe. Ny mponina mandao ny tanànany manavitraina manoloana ireo andian-dahalo ao Firarazana Ankazo be. Ny mpampiasa lalana ihany koa mandray liranantsy ary manontany tenany aminy hoe mbola misy fanjakana ve eto. Anisan'ny 80% malagasy dia tambanivohitra, ary tafiditra ao anatin'ny 80% ireo ireo olona izay tazany masona ireo izay tena mahonena tokoa, satria amin'ny andro mangatsiaka eny amin'ny arabe no matory fa tsy mahafaka miditra trano noho ny fanafihan'ny jiolahy. Dia mba hanairana ny tompona andraikitra, izay tompona andraikitra akaiky a tokony isahana ny resaka sécurité publika angambany, indrindra eo anivon'ny zandarina ireo izy. Dia nagaganay a sy nanaitanay anefa dia tômôbila na zandary anankiray 4x4 na imorega sy moto vitsivitsy fotsiny teo. Dia nanohana poto koa satria zavatra toy ireny ny tokony ifanomezantana na ifanomana na ifanomezana ely, indrindra fanohanana an'ireo vahoaka izay lazaina fa tokony ireo mpitandro ny filaminana na miaro ny ainy sy ny fananany tena tsy mandry fahalemana mihitsy. Tena mitaintaina raha ny zava-misy manomboka any any Karafantsika zany izahay a, dia efa mahenoheno an'ilay resaka. Dia manomboka any zany a faropatonga tia Ankazo be, dia tena mitaintaina tanteraka mihitsy na ny mpamily ary mandritra ny fotoana izay andehanany. Efa nisy hatrany tsy fandriam-pahalemana saingy miamafy ary amin'ny toerana rehetra izany amin'izao fety izao. Tsy mifidina andro manalina ihany koa ireo olon-dratsy ka anairana ny mpitandro ny filaminana mba hiaro ny vahoaka sy ny fananany hoy hatrany ny fanio-kevitra. Teny ihany koa no antsika miampita amin'ny maresaka avy any ivelany. Raikitra ihany koa ny fasiafasy eo amin'ny vahoaka mpanaradia ireo kandida mpanohitra ny fividianana feno osoka sy ny mpitandro ny filaminana ny RDC amin'izao fotoana fitondra teoria ny fividianana filoham-pirenena sy solombavam-bahoaka izay nambarin'ireto farany fa tsy manara-dalàna ary efa tokony tsy nirosoana hatrany am-boalohany. Fanazavana eo amin'ny sary France 24. Tsy mbola nivoaka ny vokam-pividianana filoham-pirenena sy solombavam-bahoaka any Repoblika Demokratika ny Kongo hatramin'ny androany fitondro aty aoriana ny fividianana. Nidina an-dalambe anohitra ny vokam-pividianana rehefa tsy naomby tany amin'ny fangatahana ny ampitsarana izany tany am-piandohana vao nahitana olana ireo mpanohitra sy ny mpanaradia azy saingy nambena ny mpitandro ny filaminana. Naparitaka tamin'ny baomba mandatsatra ny maso avy hatrandra voavorovory ny olona. Isany nahavory olona tamin'ireo mpanohitra ny kandida Martin Fayulu. Ity farina izay efa nilaza nanomboka tany amin'ny fampielezan-kevitra fa fividianana feno osoka sy tsy tomombana ny niseho tany RDC hatramin'ny taona 2020. Fividianana izay efa nalan'ny tenany tamin'izany fotoana raha ny fanazavana ihany saingy takon'ny osoka. Antony mbola naovana izao fitakiana miaraka ny vahoaka kongole izao. Dia izay indray tompoko lasi tompoko vavy no masakazona tolotra tamin'ity alina ity ankasitrahana feno ianao nanjo izany hatramin'ny farany tirahampitso amin'ny ora mahazatra ny fotoanasika manaraka eto amin'ny fampahalalam-baovao. Mandra-piona dia samy mitombo amin'ny fahasoavana.
Ne tardez plus, vivez le meilleur des bons plans. Patimax, la qualité au meilleur prix. Vous a présenté Nivava. 5G Battlema, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.